Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Lolonserana. Nosoratan'i Razanabary Voahangilalao Josephine. Hamelona ny tantara. Vanintsoa. Ioly. Riana. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i. Faly. Ariliva. Rakoto. Ary i Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa. Ô rankizy a! Aiza ry Doara a! Ô ry Benja a! Aiza nareo e! Ah ah! Inona ary izao iantsoan'i Nenibe amin'ny dimy maraina izao? Aiza ry Benja a! Fa misy inona ry Nenibe a? A? Ary ino ity tsangananao vao maraina be toy izao? Eka, izao izy nareo no tany ivelany tany farany omaly hariva e! M maninona? Zany hoa iza ny tany ivelany tany farany omaly hariva? A? Ee, iza taminareo telo lahy ny tany ee nandeha tany farany zany fa loza anie e! Nibanabana tsisy nihidy daholo ny vavahady sy ny varavarambe tato ambany rihana tato. Zany ve? Ee, efa hoe henoko zany ve indray io février aa. Dia tena gaga sy talanjona aho mifoha maraina teo amin'ny tsy fitandremana e! Marina mafy e! Zara tsy naroan'ny mpanosavy tato aza ny vavantsika efatra mianaka marina mafy. Ka zay sy Doary zao mihitsy anie no nanidy ny trano tao ambany rihana e! Lakile sy bara hazo no natao. Ka tsy misy lakile zany e! Ary ny bara hazo a, mipetraka soamatsara mijoro ery anjoron-trano ery. E, ary amin'izay tsy mba hoe tsy mihidy mikato-potsiny akory fa tena mibanabana ange zany e! Torak'izany koa ny vavahady. Ah, ah, dia tena gaga ary Nenibe ka. Eh, za aloha naheno varavarana nikarapoka e. E, ka hitanareo amin'izany ary ko. Ka tsy lolo na matotoa mihitsy no mamoha azy fa tena nareo telo lahy mihitsy no manao tsirambina. Marina e. Ka mety ho lolo marina ry Nenibe izany a. Aza mirediredy eo ry lekely ty a. Eh, F'inona hoa? Eh, lolo inona koa e? Rehefa mba hoe adino hoe dia adino fa eo dia tsy hanaiky mihitsiny. Marina anie izany e. Eh, miala tsiny ary izay fa andeha atao hoe nanadino e. Ka zao, aza atao tsony zany amin'ny sisa fa tanora zao sahady ve dia ho maty alika ry lereto e, tena loza zany. E, ka ndeha tokoa ny vary sosoro doara tsy lozana mivanahika eo fotsiny a. Soa ihany aloha fa tsy nisy zavatra very fa efa nojereko daholo e. Zany aho marina raha tsy ohatrin'ireny tsindrin-daona fotsiny ireny ny fo maraina ko. Fa nanahoana aloha Nenibe e? Ee ka mbola reradreraka ihany aho e. Ee, tena hiasa mafy aloha nareo telo lahy anio sy rahampitso e. Za zao tsy mbola afaka hanao na dia hoe fandrahoan-kanina aza ko. Tsy maninona re izany ry Nenibe fa ataonay izany e. Dia miantsena mividy laoka maraina zany Doara rehefa avy eo a. Dia nareo roa lahy zany mba mameno siny be aloha zay vao miara-midina maraina eny an-tsaha. Eny tompoko. Aleo Doara hahandro hanina fa izay sy Tojo hidina raha vao avy maka rano e. Ee ka zay ataonareo ao tsy maninona e. Ee zay fa. Hay, azafady aloha fa maneno ny telefaoniko. Allo? Ah, manahoana neny? Salama tsara ka. Eh, bako ve zay? Lazao izy fa marary kibo ahy e. Eh. I nenibe no somary narary kibo tao ao. Eh, eh, ka tsy hoe somary fa tena narary kibo ry lekely ty a. Ah, narary kibo ahy izy e. Hatramin'izao mbola reradreraka. Ah. Ie. Fa nihinana fanafody ka. Hum? Ah, efa tsy maninona izy. Fa ahoana? Inona ny vaovao? Ha? Maman'i Tojo? Oviana? Ha! Ka, ka hody izany Tojo sa... Ay! Ka tena mbola miasa be mihitsy aty izao mantsy ko. Mety tsy tafody mihitsy raha tsy zoma any. Eny e! Ary angaha Rija tsy tao e? Oadray! Eny e! Izay ary aloha fa mampamangy amin'ny rehetra any. Veloma neny! Ye, fa ahoana hono ry lekela, inona hono ny antsoin'ny bako? Hum, nanontany fahasalamana sy ny vaovao izy ka. Ie, ka tsy nilaza ny hoe handefa vola ve izy na sahala amin'izany e? Hum, maniry fahasalamana hono dia mihinàna fanafodin'ny dokotera. Ie, ie, tsy natao hoe efa nasiana pétrole sy paraky gasy. Tsy nilaza an'izany indray aho aloha, fa ny maman'i Tojo hono no tonga tao omaly alahady hariva. Nandalo tao izany ilay zokinareo avy any Majunga dia nitady an'i Lalitra e. Hay ve, hay Fidy izany angambany ka. Mety nisy mission nanirahana azy momba ny asany taty Antananarivo. Angamba? Angamba fa lasa ny sabotsy hariva ihany izy izany. Hay. Ee, aza matahotra fa hivesatra vokatra be dia be ianao hody Antananarivo any re e. Ianao indray aza angamba no ahiako tsy hahazakako. Eny, dia misaotra ry Nenibe Rabodo a. Ie, zay aloha fa za aloha andeha hiverina hidabodaboka kely fa tena tapaka ny torimasoko marina. Andana aloha ry Nenibe a. Zay dia saika hanolana indray ilay ity hilaza amin'i Nenibe momba an'ilay lolo alina iny. Ee, saika mihitsy tamin'iny ko. Ka tsy mbola tiako ho fantatr'iza n'iza fa nahita sy niresaka tamin'i Norohasina tsika e. Eny ary lesy e. Nefa ange Ohatran'ireny izao, ny voa azy ny trano dia isika sy elah ihany no nahazo loza tamin'ny nenibe hoe manao tsirambina ny trano e. Tsy maninona izany e. Izaho no diso niangavy an'i Norasy nakaty an-trano. Raha tena matotoa marina izy ka olona efa maty araka ny lazain'lah. Izany hoa! Minoa elah an'izany. Ohatran'ny tena sarotra inoana lesy izany ry Benja. Oay! Olty. Hum? Andraso aloha fa iry mandalo amin'ny arabe ambony ry ity Ihary a! Ry, aleo enjehako vetivety. Mandana ary. Ihary a! Ihary! Ihary! Andraso vetivety aloha e! Ihary, tena ho tianao tsy heno mihitsy ve aho? Misy zavatra anontaniako anao vetivety anie e! Tsy manam-potoana hiresahana aminao aho fa mbola maika be e! Andray, Na dia teny raim-bava fotsiny aza ve kosa e! Aza manao an'izany moa fa inona ary ny ratsy nataoko anao e! Isika anie tsy niady e, tsy nifandrafy! Dimy taona izay no taty farany, mpinamana nisarahantsika sy ianao. Fa misy inona ry Ihary fa tsy azoko a! Fa dia tena tsy fantatrao mihitsy ve e? Hum? Inona no tsy fantatro? Inona no tokony ho fantatro e? Nankaiza Rija? Rija? Hum. Ataonao inona Rija? Toa ohatran'ny tsy mahalala n'inon'inona marina ianao izany a! Tena tsy mazava amiko. Ihary a, Hmm? azonao hazavaina bebe kokoa ve? Andraso aloha fa aty tamin'ity dadanay e. Mbola maika anaty bar mpanao raharaha fa amin'ny manaraka tsika sy ianao miresaka. Manaraka rahoviana indray e? Anio sy rahampitso tena mbola raikitra be mihitsy. Larobia angamba? Zay fa veloma aloha Benja e! Ah, veloma i Ary. Fa ahoana koa ary izany? Miaraka ary ve Rija sy i Ary matoa i Ary manontany ahy an'i Rija? Izany hoe napetrapetrak'i Lery indray izany i Ary? Hum, tena grave koa izany a! Ndeha aloha hamonjy an'i Tojo fa sahirana irery amin'ny famatrarana ovy ao lery. Ha! Sady toa ry tamin'ry eny doara anaty bar sahady. Benja. A? Fa angaha tsy mbola matory indray? Mbola tsy matory aho. Tsy izany fa nieritreritra aho. Nieritreritra hoe ahoana? Misy fotoanako amin'ny Orohasina rahampitso talata hariva, eo amin'ny farihy Mahamanina. Dia mbola ho any indray elah? Ka saika hoe tsika sy elah ange no any e! Humm! Ohatran'ny tsy mazoto aho a! Tsy matiko lolo io farihy io. Ka ho jerena miaraka mihitsy ange hoe matotoa marina izy na tsia e! Ka ahoana tsy sahala a? Za aloha tsy hoe karazana bandy rainitetaka e! Nefa amin'ny lafiny iray, resaka matotoa izany hoa Raha baininay ny voyage lava iny no isan'ny afaka hijoro vavolombelona amin'ny fisian'izany. Ary misy tena dangereux a! Ampahany fotsiny iny tantaraiko tamin'lahy iny. Fa zao, mahita hevitra hafa raha tian'lahy. Satria za koa raha ny tena izy tsy te hanary an'lahy ao anatin'ny sarotra amin'ny maha namako an'lahy. Ary fantatro ialahy fa mandeha fotoan-tsarotra amin'izao fotoana izao. Eny ary, ka inona izany hevitra hitan'lah izany? Mandeha mankany an-tranony any Ambohimahamanina mihitsy isika. Dia ho hita eo na tena any na tsia izy. Na ao tokoa izay renibeny izay sy ny sisa e! Ary toa gaga mihanahana indray ialahy amin'izany soso-kevitra izany ity e! A! Any ange ialahy dia tonga dia azon'ny lavitaina ny fisehom-panambadiana raha ohatra kay e! Sa ahoana? Ko hihaona amin'ny nenibeany ary moa ho ataon'ny lako. Aza manany ihany lesy ry Benja. Fa ahoana indray e? Angaha tsy lamban'akoho ka aina ry ny fetra. Dia rahoviana anefa hozy ialahy e? Ny hankanesana any Ambohimahamanina? Eh. Koa maninona moa raha talata ihany dia lasa? Miala loloha tsika sy ialahy dia tonga dia lasa raha vao avy misakafo kelikely e. Eny ary e. Tsy ataoko eo imason'i Benja aloha fa ohatran'ny tsy tantiko ny eritreritra an'izany hoe olona efa maty izany no roasina. Ohatran'ny latsa-paka ato anatiko ny fitiavako azy. Ary izay tokoa aloha ity vao nandinika. Fa ahoana ity? Ambohimahamanina ny tanàna ary Imahamanina ny farihy. Hum. Ahoana no nahatonga an'ireo anarana anankiroa ireo nifandray? Toa samy manina. Ary ialahy toa tsy mihaino akory fa variana be e. Ah, ka henoko izany. Tsy fantatro lesy e. Ny mponina ange no manao ny anaran-tanàna sy ny toerany e. Eny e, na izany aza. Dia koa izany raha fiakarana. Manezaka indray mandeha sisa isika dia tonga. Dala, amin'irery volotsangana maniry be dia be irery izany no misy an'ilay tanàna? Eny e. Tena mangovitra aho izany. Mangovitra sy mitebiteby amin'izay zavatra ho hitako ato. Noroasina. Mama! Ah, i Tojo. Ah, fa, fa misy inona? Io, io lesy a. Inona? Inona no tia? Io tongona be misy vato ao aorian'ny lahy io. Ah, ah, ah. Io anaty bozaka io lesy a. Io. Fasana. Andray. Ary tsy hitako oa. Saika voahitsako mihitsy. Ka elah lesy misososo dia lasa toa tsy merika mihitsy ko. Dia fasana io dia maninona e? Mety fasan'olona ao an-tanàna ao io. Angamba. Fa neritreretin'ny lahy hoe fasan'orohasina ve? Asa lesy ry Benja. Tonga isika aloha e. Ato ambadik'ireto volotsangana maniry ireto ny tanàna. Mihodina avy aty ny lalana. Dia miakatra kely etsy. Ah, aleo elah ihany no mitari-dalana eo aloha ka. Eny ary e. Dia manaraka avy aoriana fotsiny lahy. Eh, eny letsy a. Zay. Ha! Reo izany ny trano. Ndry. Fa, oay! Fa misy inona e? Ah, inona no hitan'i lahy ry Benja? To, to trano tsy... To trano maninona e? Ao hoe mikisakisana ialahy. Io e! Je, jereo! Ah, Andriamanitro! To... Eh, trano rava. Trano rava. Sady, izany. Olo-ty, trano anankiroa fotsiny anie izany e! Trano tafo bozaka efa mikoro daholo ny rihana. Tsy le Sœur Benja. Noroasiny. Noroasiny. Ah, i Tojo. Oay. Tena nitolefika tafapetraka le ty. Safotra ve? Tojo ah! Tojo! Benja. Maninona lahy? Tsy maninona lesy. Dia sanatria marina tokoa ve lesy ny teny lahy hoe matotoa no roasina? Ah, dia matotoa ve lesy izy? Benja, tsy mino ahy lesy ah. Tojo ah. Tsy mino ahy lesy ry Benja. Oka letsy izay ah. Oka izay. Io efa io efa hitantsika roalahy io ny trano. Izao efa rava sasaka sy feno lobolobo izao ny porofo efa. Ela no tsy nisy nipetraka intsony ry ty tety. Eh, tsy lesy ry Benja. Ah, sao dia mba tsy ao e. Sao dia mba tsy io kosa ny tranony, sao dia mba. Tsy misy trano miorina ambonin'ny havoana sy voahodidina volotsangana afa-tsy ireo anie eto e. Ireo trano roa ireo dia misy iray ivaiva io. Mety tranon'akoho angamba na tranom-borona. Andraso e! Eh, inona indray lesy ry Benja? Ho aiza ialahy? Ah, retsy lamba ambonin'ny taretra. Eh, lamba? Eny hoa. Jereo. Lamba efa rotidrotika. Tota sy maloto be daholo ireto izy. Ary hita hoe lamba efa ela. Nefa tadidin'i lahy ve? Le lamba nosasain'i Norohasina tamin'ny lakamisy? Izy le hitantsika voalohany lesy e. Eh, eh, tadidiko. Reto lty ireny lamba nosasany ireny raha tadidin'i lahy tsara. Lamba soga iray, akanjom-behivavy roa sy akanjo ba roa. Ee, reto mihitsy fa nojereko tsara ilay izy nanakobana azy tao anaty farihy iny. Ary mbola lamba tsara tsisy rovitra daholo ilay nosasainy tamin'iny a! Nefa ange ireto toa lamba efa tonta sy rovitra be daholo e! Mazava ho azy. Fa ahoana lesy ry Benja? Tsy tena izy fa fahitana daholo ilay ity ireny retraretra ireny ry Tojo a! Lolon'ny serana. Sa hiditra ao an-trano ao isika? Aa, andao lesy hiala eto ry Benja. Tena hafahafa izany. Marina e. Sao mbola te hijery ao mantsy ialahy ko. Aa, andao lesy handeha. Andao ary e. Ndry. Mangovitra be Tojo. Mampalahelo ahy ny adala. Ohatran'ny tena voadona ny sainy. Mafy rehefa tena tia. Aza manoty. Nenibe a! Ie, ahoana izay? Saika mba misy zavatra resahanay aminao. Ie, ka n'inona aloha izany e? Tsy aleo aloha ve mba miala sasatra mitsotsotra aloha nareo ry lahy fa sasa da asa anie nareo e! Aa, tsy maninona ry Nenibe a! Mipetraka ambany eto amin'ny tsihy eto dia efa mba mahazo aina ko. Ie, ie, ny iray ary e, ie. Ka ny momba an'inona hono za tianareo ho resahina e? Momba an'le hoe Noro eny Ambohimahamanina, le hoe namono tena ihany ry Nenibe a! Hay ve! Mahaliana anareo angaha izany e? Mba tianay ho fantatra fotsiny ko. Ee, ka inona no tianareo ho fantatra ny amin'izany ary e? Ireo ray aman-dreniny? Hono ary Nenibe? Ee. Mbola velona teo izany ireo ray aman-dreniny? Tamin'izy le maty iny? Aa, ny ray aman-dreniny ange efa maty efa ela e. Ah. Izany hoe efa kamboty izy izany e. Dia izany nge ny tena nahaontsy e. Dia ny renibe no nitaiza azy tao, izay le hoe Ramiarana izay. Dia aiza io renibeny io izao? Mbola any ve? Ye, indrisy anaka. Vao naheno izy hoe maty namono tena le Ikalanoro zany, dia efa tsy vanon-kolona e. Nandraiky narary izy herinandro taorianan'izay dia maty koa izy afaka iray volana tato aoriana e. Tratran'ny aretim-poko. Tena loza ange zany le retsy e. Tena loza. Rasoavololona eny andafy andrefana ireny no isan'ny nikarakara azy teny nandritra ny fotoana narariany. Rasoavololona? Ie, ny renin'i Ary e! Dia ry Ary reny koa e! Fa raha tsy izany a, e dia maty irery tao angamba Rasoamiarana ko. Rasoavololona manko nifankahazo be taminy tamin'ny fahavelony e! Moa i Ary sy Noro mpisakaiza tsara ireny? Mpisakaiza? Efa hoe mpinamana be re ny tiako lazaina amin'izany e. Eo ianao dia vadika atidoha eo. Hay ve? Hmm. Manopy maso aty amiko Tojo. Ie, fa ao Ambohimahamanina ange e, tsy misy afa-tsy trano anankiroa ihany e. Dia ilay tranon'ny anadahin-dRasoamiarana na ilay antsoina hoe Rakotomanga. Iny koa moa efa maty talohany ko. Ie dia ny tranon-dRasoamiarana sy i Noro ihany e, zay no ao, tsisy afa-tsy zay. Mazava ny momba an'iny. Tena tranon-dry Norohasina marina izany ilay nalehanay teo. Hum. Nangina tsy nahateny sy hatsatra be ity Tojo. Ah, i, i Nenibe ve nandevona teny? Nandevona an-dRasoamiarana ve? Ee. Edrey, ka fokonolona ve tsy handevona ry lekely ty a? Ee, saika tsy tafakatra teny amin'ny fasana fa tena mideza be ilay fiakarana ko. Tena naharary ny lohaliko vao tonga teny aho marina mafy e. Efa ary akaikin'ny tanàna anaty bozaka be ary mantsy ilay izy e. Ee, ao Rakotomanga sy Rasoamiarana no milevina. Dia ao koa moa izany ny vadin'izy mianadahy sy ireo ray aman-drenin'i Noro e. Toa ao daholo hono ko. I, i Noro koa ve ry Nenibe? Aa! Fa angaha moa mbola tsy lazaiko taminareo e? Ah, hoe ahoana moa? Ka i Noro ange ka tsy hita faty e. Ha? Ndray, nga tsy mahontsy e. Maty an-drano tsy hita faty ao anatin'ny farihy ao Noro. Ha? Efa olona tahaky ny inona no nitady ny razana tao e? Na fokonolona izany na zandary fa e e! Samy niala maina, tsy nahita. Hatrany ambany rehetra tany hoe sao dia mba sanatria nentin'ny rano fa e e! Nanjavona e! Tena nahagaga. Ah, i, i, i Tojo! E, ndry! Fa maninona ity izy? Ohatray, safotra ve Tojo e? Asa, fanina angamba izy. Etra e, loza! Ho ary Doara! Aiza ianao ry Doara? Mandehana angalao rano mangatsiaka haingana e! Etra e, haingana re ianao ry Benja, koseho ny tongony ah! Ao, Eh. za hikosoka ny tanany. Eh, Efa, efa ataoko ity ry Nenibe a! Eh, andre kako, marina mafy. Diran-doza fa tena reraky ny asa taty le zanak'olona dia torana ko. Ie, somary kopay ry Benja marina. Eh, ty misy avalony iny taratasy iny dia somary kopay. Za no hikosoka ihany. Eh, eny ary Nenibe a! Eh, eh, ka ty le rano. Eh, ao, ah, reny dia ah, sotroiny dia lemo ny lohany e. Ao akarina kely ary. Andriamanitro ô, ampio re ty zaza ty Andriamanitro ô. Ah, Nenibe a! Eh, Io fa niratra kely ny masony. Edre, ay, misaotra anao Efa mahatsiaro izy. Andriamanitra. Tena misaotra an'Andriamanitra. Maninona koa ary aho izany e? Ohatry ny malahelo mafy an-janako aho sady nanonofy ratsy azy. Sao dia mba marary any ary Tojo e? Hum? Andraso hoe antsoko. Ah, tena tsy mandray mihitsy na ny azy na ny an'i Benja e. Eii, ty za koa dia efa ratsy eritreritra. Lehilahy lehibe 23 taona iny ve dia haninona any e? O Rija, Ahoana ry Neny? sao dia mba tokony hidina any ihany ianao hanampy azy roalahy? Ho aiza ihany ary ty tenenin'i Neny e? Ho any Vohitrala fa ho aiza e? Tsy mankany aho ah! Tsy efa noteneniko anareo ve izany e? Fa maninona e? Inona ny antony? Tsy mankany fotsiny aho dia izay. Neny be Rabodo hono marary kibo. Sahirana irery ihany izy roalahy. Tojo aza ve rangahy olona tsinontsinona ery manampy azy? Ny ahy sitrapony ny te handeha amiko. Manaraka lavan'ny alehan'i Benja no mahafinaritra azy, ohatry ny lakôly miraikitra. Izany ve ny vavanao nefa ny fitiavan'ny zandrinao no anaovany an'izany? Kidoara koa nge any e! Ha! Na any azy doara. Tany firy hectare no any? Miampy ny sahan'Arkovera? Ka nareo koa nge tokony nandefa vola hanakarama olona nampiasa e! Fa tsy hoe. Satria tsy maintsy ho vola foana fa nareo zanako tsy afaka ny handray andraikitra mihitsy an! Tsy afaka ny hiasa mihitsy! Nefa ho anareo ankizy any aoriana anie izany e! Ary raha tianao ho fantatra, nandefa vola mihitsy izay sy dada! Nampitondra vola an'i Benja fa ianareo zanaka mihitsy no mba tiako handray adidy! Olona tsy mbola miasa ianao, tsy maninona, mirenireny fotsiny. Ka za rangahy tsy tonga any fotsiny dia zay ah! Ny bandy koa efa nanao ihany taloha. Ha! Dia tsy afaka hanao intsony izany ianao izao? Tadidio anie fa lamatoa ianao e! Ianao no tokony handray andraikitra, amboa modely. Ary za mino mihitsy fa misy zavatra hafahafa nataonao tany matoa ianao tsy mazoto any intsony an! Fantatro tsara ny toetranao. Ze e, iny koa rangahy zany lasa fa ohatran'ny be sermonina koa nareo zany a. Maka leo tsy. Mandehana e. Mbola hanenenanao izao famalivalianao azy zao indray andro any. Tojo a! Tojo! Misy alehako kely vetivety aloha fa mangala aina tsara aloha elah. Aha, fa amin'ny firy lesy zao ry Benja? Amin'ny enina sasany izao. Oay marina. Natory maraina be ve aho? Aha, tsy maninona ka. Elah anie tsy en forme tsinona e. Zany ve? Aha. Tonga avy any aho manampy an'i Doara eny an-tsaha. Elah mijanona ato an-trano ihany a. Aha, hanaraka anareo eny ihany koa na dia hipetrapetraka fotsiny fa tsy hiasa e. Ka i Nenibe anie no tsy nety fa hoe vizana anie hono le zanak'olona e. Ka fantatr'elah tsara ange fa tsy ny asa nataoko akory no nahatonga ahy toy izao e. Za mahalala fa ny olona tsy mahafantatra an'izany tsinona ko. Aa! Zay fa lasa lesy aloha a. Fa ho aiza anefa ialahy iny e? Andeha ho eny amin'ny Ihary vetivety aho hiresaka aminy. Misy zavatra tiako hanontaniana azy momba an'ilay resaka farany. Eny ary e. Miandry an'lah eto aho. Fa inona moa androany e? Alarobia. Omaly talata tolakandro anie isika ilay teny Ambohimahamanina e. Hay moa. Zay aloha fa lasa. Sady maika hiverina. Ty izaho koa dia mampatsiahy an'i Tojo an'ilay dianay omaly indray nefa io aza izy efa malahelo mafy ery. Hesy e! Hum! Mazava daholo ny tantara ankehitriny e! Tao Ambohimahamanina marina no nipetraka i Norohasina sy Ramiarana renibeny. Tao amin'io trano rava io. Hum. Ary Nenibe Ramiarana sy ireo ray aman-dreniny Norohasina no milevina ao anatin'ilay fasana dongona anaty bozaka saika voahitsako. Fa i Norohasina tsy hita faty. Tsy hita faty. Ha! Possible ve izany e? Ha? Sa misy voay io farihy io? Mahagaga koa izany. Raha hoe nitady daholo ny olona, tsy ho hitany ihany ve ny farany? Ha? Dia nankaiza ary ny fatiny? Ohatra e, tonga ety an-tanànan'i Ihary sahady aty. Ry avaratra ry ny tranony. Tsy aho niary fa nisy nalehany vetivety. Ah! Tsy maintsy andrasako fa tsy afaka hivezivezy aty intsony aho. Inona ary no tiany holazaina amin'ilay hoe dia tsy fantatrao mihitsy ve? Ary inona koa no tadiavany an'i Rija? Aa, tsy maintsy fantatro daholo ny momba an'izany vao miala eto aho androany. Ohatran'ny mbola tsy mety resy lahatra mihitsy aho ny amin'ny nahafatesan'i Norohasina ka. Na dia teo aza ireny fitrangan-javatra hafahafa ireny rehefa mihaona izahay. Dia tena maty tokoa ve izy e? Tena lolo? Hum. Mahery lolo izy raha izany. Mahavita miseho mivantana toy ireny. Hum, fa fahitana ihany izany e. Ah. Aleo mihitsy aloha hitsangana eto ka. Sady noana izany. Efa niera tamin'i Neny be Rabodo aho fa hitsangatsangana haka rivotra kely mandra-pahatonga an'i Benja. Tsara ery nge izany rivotra vao maraina ety ambanivohitra ety izany e. Dry. Ary inona ary ity mibontsina ato am-paosiko ity? Ah, ilay bracelet volafotsy ity. Ary ity no adinoko tsy nanontaniako an'i Orohasina raha anazy a. Nanontaniako an'i Orohasina. Ny fomba fandraisako azy ange izany dia olona mbola velona azo anontaniana zavatra sy iresahana zavatra ara-dalàna no Orohasina e. Omaly talata hariva ny fotoananay. Tonga tao ihany ve izy e? Izahay sy Benja anefa tany an-tranony. Trano rava. Ah! Tena lasa ohatran'ny mirediredy koa nge za zany e. Marina moa. Ah! Ty eto Ihary fa tonga. Ee. Ihary! Benja! Ee, za ihany. Manahoana ianao? Manahoana Benja? Andraso vetivety aho hanatitra an'ireto zavatra ireto ato an-trano aloha e. Mandana e. Mandana fa andrasako eto amin'ny arabe eto vilana eto ihany. Zay ihany aho dia tonga ka. Ka inona ny vaovao? Hum. Ihary a. Hum? Momba an'ilay resaka nifanaovantsika tamin'iny farany iny, naleoko mihitsy tonga dia nanantona anao aty ho haingana. Hay ve e! Andao ary tsika ery amin'ny sisin'ny tamboho ery ny hiresaka e! Fa mahasosotra eto amin'ny arabe eto ka! Andao ary e! Fa ny zavatra mahagaga ahy dia ny hoe tsy hita ny fatin'i Norohasina. Fa maninona ary no tsy hita e? Na hoe lanin'ny trondro aza ve dia tsy hita hatramin'ny taolam-balony nefa ny faty mananjina? Tsy maintsy atopan'ny rano eny ihany. Ankoatr'izay io farihy io aloha tsy misy voay. Fantatro tsara ny rano misy voay. Ary raha misy koa ny izany tsy efa nolazain'i Neny Rabodo. Ndry. Ary makaiza izany diako izany e? Aha, toa mitondra makaty amin'ny farihy amin'ny Mahamanina. Ohatran'ny hoe misy hery manosika handeha aty izany ko. Io eny ny farihy. Mamirapiratra tarafin'ny andro maraina. Ny rivotra mitsoka mahafinaritra. Ah, andeha hidina eny aho ka. Fantatro ankehitriny fa tena tsy mahalala n'inon'inona tokoa ianao e. Tamin'ny voalohany neveriko fa nahalala ianao. Izay no nahatonga ahy sosotra be taminao aloha fa tsoriko taminao an. Tena tsy misy zavatra fantatro mihitsy ry Ary a. Za ange efa ho dimy taona no tsy taty e. Ka neveriko fa hoe lazain-dRija taminao ilay iziko. Rija? Mhm. Ha! Inona no lazainy tamiko? Ny momba ny ny zavatra nataony taty. Nataony taminao ve? Aa, nataony an'i Norohasina. Maninona? Fantatrao nga Norohasina? Efa niresaka taminao ve? Aa, tsy tsy mbola. Aa, tsy mbola ka. Hay moa ianao dimy taona ny taty farany ko. Eny hoa, dimy taona ny taty farany. Mety tsy fantatrao ilay izy e. Sady izy tsy mipetraka tety fa tery Ambohimahamanina amin'ry havoana misy bararata be ery. Fa inona ry Ihary no nataon'i Rija tamin'i Norohasina a? Naditra ny zokinao ry Benja. Ary tsy valahara, tsy matahotra an'Andriamanitra. Miala tsiny aho raha niteny an'izany e. Mpinamana be izay sy Norohasina. Ary tsy nisy nafeniny tamiko ny tsiambaratelony. Ny ahy koa torak'izany. Ka tsiambaratelo inona? Azafady fa tsy tanako e. Tsy tanako foana ny ranomasoko isaky ny mahatsiaro an'izany aho. Tsy maninona ka. 19 taona no roasana tamin'izany. Ary 17 taona aho. Roa taona lasa izay. Nidina taty Rija zokinao tamin'izany. Ary teo amoron'io farihy amin'ny Mahamano io no nihaonan-dry zareo voalohany. Ah? I, i Norohasina sy Rija ve? Teo no nahitany an'i Norohasina. Fa mpanasa lamba teo mantsy izay roa taloha e. Ah, dia ahoana? Nitorian'ny fitiavana nadalainy teo Norohasina. Tonga eo foana izy isan'andro. Rehefa nitady an'i Norohasina teny an-tranony teny Ambohimahamanina teny aza izy. Nenibe Ramiarana tsy nahalala fa zafikelin'i Nenibe Rabodonareo izy. Ary nafeniny mihitsy aza izany. Andray kosa e! Avy any Antananarivo aho hozy izy. Izaho moa nahafantatra fa Norohasina koa nahalala hoe fianakavian'olona avy eo Vohitrala izy. Za efa nahafatapatatra ny toetran-dRija ihany amin'ny fanadaladalan'ny ankizivavy tety ary efa nampitandrina an'i Norohasina ihany aho fa tsy naharesy ny angolangolany e! Mena miraviravy sy ny tokim-pitia fitaka nataony an'i Norohasina. Tsotra loatra izy, jamba tanteraka. Ilay zokinao koa moa nahay naka ny fony tamin'ny alalan'ireo fanomezana maro nataony azy e! Fitafiana isan-karazany, kiraro, hatramina kavina volamena sy bracelet volafotsy aza. Bracelet volafotsy hoe? Ie, nasehon'i Norohasina daholo izany. Dia nanome toky ny haka vady an'i Norohasina i Rija. Andriamanitro ô! Kanjo, lasa Rija nandositra tsy niverina intsony. Ah, tsia! Ah, Dia namono tena izany ilay zanak'olona a? Namono tena Norohasina ry Benja. Ah, Andriamanitro. Taoriana ny taratasy fisarahana sy fanaovam-beloma mandrakizay nomen-dRija azy. Andriamanitro. Tsambikina tao anatin'io farihy io izy e. Andray. Niaraka tamin'ny zaza tao ankilany. Ah, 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 ao, ahoana tsara? Be, bevoka koa izany noroasina. Hendry Benja. Hay. Bevoka roa volana izy. Loza ity. Bevoka an-dRija e. Vao fantatr'i Rija izany dia lasa izy nandositra. Nody tany Antananarivo. Sy nisaraka taminy. Dia nanome an'izay taratasy izay. Ah. Tsia. Tsia. Andriamanitro. Tena tsy nampoiziko e. Ka tsisy nanam-po e. Ary tsisy nahafantatra an'izany n'iza n'iza. Afa-tsy izay sy noroasina ihany. Dia neny be Ramiarana hoe bevohoka izy. Dia dia ahoana hoy neny be Ramiarana? Izy tsy mahalala hoe zanak'i Rija, zafikelin-dRabodo. Fa dia hoe tovolahy avy an'Antananarivo fotsiny, nandalo tety no nalatsa-damba sy nahasolavaka an'i Norohasina ary namitaka an-janany. Izay no nahazoany aretim-po tampoka sy nahafaty azy koa e. Tena loza izany ry Ary a. Tena tsy nampoiziko. Tena tsy lambody toetra tsy vanona ilay zokinao ry Benja. Raha rahavaviko aloha no roasina, tena tsoriko aminao fa nitoriako Rija, satria izaho ny vavolombelona nahafantatra ny tantara rehetra. Ary hatramin'izao dia mahagaga fa tsy hita ny fatin'i Norohasina. Andriamanitro, fa dia nahoana loatra ry Rija no manao an'izany? Fa maninona? Hatramin'izay namakaty koa dia manangatra ny farihy Mahamanina ary tsy sahy makeny intsony. Nanomboka teo ny nanomezana azy anarana hoe Mahamanina fa taloha Mangarano ny anaran'io. Hatramin'izay namonoan'i Norohasina tena? Hum. Natao nitovy tamin'ny anaran-tanànany hoe Ambohimahamanina. Hay ve? Matetika ny olona no mahita tovovavy lava volo mipetraka sy mira eo ambonin'io vatolampy be io. Teo mantsy izy nitsambikina nilatsaka tao anaty rano e. Sady lalina be ny rano eo an. Marina izany. Efa fantatrao angaha? Ah, eh, ah, efa nolazain'i Nenibe Raboto. Eo ambonin'io vatolampy io koa mantsy matetika no fiandrasany an'i Rija taloha e. Ndry. Tena mahaontsa ahy izany tantara izany ry Ary a. Tsisy tsy ontsa e! Raha mbola olona nahalala ny tia sy ny tebo fitiavana koa. Ny adalan'ny tsy ambakaina anefa Andriamanitra no atahorana. Ny fitiavana misy todiny ry Benja a! Marina izany. Azy ny azy. Rija koa anie efa tena maditra mihitsy hatrany aminay any Antananarivo any e. Tena mampikolay ny sipa rehetra mihitsy. Dia tsy mba miteny azy ireo ray aman-dreninareo? Edry tatabavy neny e, fa tena tsy ahoany mihitsy. Matetika anie miady foana izy mianaka e. Fa raha i dada sy neny no mahalala an'izao tantara izao angamba asa. Mety mbola ho fantany azy izany any aoriana any e. Izao aloha tsy azo lazaina azy fa tena hampikorontana zavatra betsaka io e. Fa andeha aloha angamba ry Benja. Ah? Mbola be dia be ny raharaha ataoko androaniko. Ka na izay koa aza anie mbola andeha hidina eny an-tsaha eny e. Fa hono hoa? Ahoana ry ary? Izy iny tovolahy niaraka taminao iny? I Tojo ve? Mm. Ah, namako iny. Namako tsy mahafoy ahy hatramin'izay dia nanaraka taty. Ay ve. Eny e. Misaotra ry Ary a! Misaotra anao nitantara an'izany tamiko. Ie, izany ny zava-nisy sy marina tety e. Izay fa veloma Benja. I, i Ary a! I Ary! Izao an, oka tsy haharatsy fihavanana amintsika sy ianao izay ditra sy toetra ratsy nataon'i Rija. Ny kary ve manao ny ataony moa dia ny saka koa ny voatapa-drambo e. Izany mantsy hoa. Sady samy hafa be na ny toetranareo roalahy aza e. Veloma Benja. Veloma i Ary. Mahamanina. Vao midina eto aho dia manina noroasina avy hatrany. Noroasina. Ary sao dia tsy maty ary izy matoa tsy hita ny fatiny e. Ah. Nefa tsy maty izy dia lasa aiza ka? Ndry, teto no nahitana i Benja azy voalohany. Nanasa lamba teto. Namono tena. Iza ary izany bandy tena nahavanon-doza namitaka azy izany e? Tena mba tiako ho fantatra. Tsy vanona lesy ialahy. Tsy matahotra atodinaina. Andry. Ary maheno olona mihira indray anie za zany e. Dia mitsoka ny rivotra ary mitopatopa be ny alon-drano. Ny alon-drano mba namako norohasina. Oay! Norohasina. Io ambony vatolampy io izy. Sady mihirahira ange izy izany e. Andraso hoe antsoina. Norohasina! Norohasina! Ah, andraso alehako eny. Norohasina. Tsia ry Tojo a. Aza manantona ahy ianao. Fa nahoana ry Norohasina a? Fa nahoana hoa? Tsia ry Tojo a. Aza manantona ahy ianao. Fa tsy tia handray ve ianao ry Norohasina a? Tia anao aho. Tia anao aho Tojo a. Izay indrindra no tsy hamelako anao hanantona ahy. Tsy, tsy natao hiaraka mandrakizay isika ry Tojo a. Diso aoriana loatra ny nahitako anao. Avelao handeha. Norohasina, norohasina. Andraso aho fa hanaraka anao e. Hatrany amin'ny fahafatesana ve? Tsia ry Tojo a. Tsy mendrika an'izany ianao. Tovolahy be fitiavana sy tsara fanahy loatra ianao ry Tojo a. Tsy ianao no tokony ho faty fa izy. Norohasina, norohasina, fa tianao koa nge aho e. Eny e. Nefa tsy afaka hanambady ny maty ianao. Tsy ry Norohasina. Olona efa maty aho Tojo a. Olona efa maty aho. Tsy ho aho. Norohasina. Feno ankaso ny fiainana ry Tojo a. Ary sompatra ny lahatra. Ianao no tena tokony ho anjarako nefa olon-kafa nifanena tamin'ny lalako. Olon-kafa namitaka ahy. Voafandrika ry Tojo a. Voafandrika. Diso aoriana loatra ny fahatongavanao. Mitsodrano anao aho hahita olona ho tiavina sy ho tiana toa ahy. Veloma ry Tojo malalako. Andriamanitro, tena nitsambikina ao anaty rano izy. Aha, ary iny zazakely nitrotro ny teny an-tratrany iny. Ary noroasina aho. Ho esoriko ity blouson-ko ity dia hitsambikina koa. Tsy maintsy alaiko any iny. Noroasina. Iny iny. Iny milentika iny. Lasa ao ambanin'ilay vatolampy be ao izy. Aha, tsy maintsy arahako any iny ka. Teto no nahitako an'ilay bracelet. Ary mihira izy mandrotsirotsy an'iny zazakely trotroina iny e. Zaza. Zanak'iza ary iny e? Norohasina. Oay! Toa misy lava-bato be ato ambany vatolampy ato. Lava-bato lalina be. Ary takon'ireto zavatra maniry be dia be ireto ilay izy. Niditra tao norohasina. Eh, io mipetraka io izy mitrotro an'ilay zaza. Andraso hoe atsoko. Ohatray, ay moa aty anaty rano aho. Tsy afaka miteny aho fa hanao baiko moana fotsiny. Ilazako izy hanolotra ny tanany fa. Hoentiko hiakatra hiaraka amiko izy. Ah, tsy miteny tsy mihetsika i Norohasina fa mitomany fotsiny mijery ahy. Efa mitady ho sempotra aho izany. Marina e. Kely sisa ny rivotra iainako. Ah, aleo tonga dia sintomiko amin'ny tanana izy e. Andao izany havako izany. Andao e. Voaraiko ny tanany. Oay! Andriamanitro! To, to, taolam-paty. Taolam-paty sisa noroasina. Taolam-paty no voaraiko. Sempotra, sempotra, sempotry ny rano. Ndeha, ndeha, ndeha hiakatra haingana. Dry, fa, fa nankaiza Tojo ry Nenibe? Eh, fa angaha tsy ao e? Aa! Ere, hay moa e, za koa zatoko. Hay tokoa moa niera tamiko andeha hitsangatsangana haka rivotra any izy e. Ee, jereo fa mety lasa eny amin'ny doara eny an-tsaha eny angamba ko. Tena tsy aty koa nedala. Fa hitan'i Doara nizotra tamin'iny lalana nianatsimo iny hono izy. Zany ve tsy lasa eny amin'ny farihy indray Tojo e? Tena aza hitako ka manaonao foana any iny. Tsy dia hahita azy histoire amin'i Rabainina aho raha tonga avy tournée any izy fa aleo aho hidina any Vohitrala fa tsy maninona e. Moto no entiko. Sady Noro koa ve izay tsy efa lasa nanambady fa hiandry anah io e. Dia ahoana le zanako? Humm, ohatran'ny tiako ho hita indray izany le zanako ko. Lasa vavy va re? Ahoana re hozy izy Rabovy sy Rabainina raha fantany fa niteraka aty ahy e? Na i Tojo? Esy e! Noroasina aloha ohatran'ny tena tara amiko e. Fa ny bandy aloha tsy hanambady aty amin'ny dezaka aty izany e. Hum, na tsara tarehy azy Noro, ko raha tsy inona ko. Tena efa nivoady mihitsy aho ny tsy hidina ity amin'ity farihy ity intsony nefa tsy maintsy. Tonga aho. Ha! Dia aiza? Ha? Toa tsy ato akory. Tsisy olona eto fa madiodio e. Andraso hoe. Ry akaikin'ny vatolampy be ry. Inona io? Oay! Toa akanjo. Blouson. Ie, blouson an'i Tojo ity. Dia ny kapany. Dia aiza Tojo? Nisitrika ao anaty rano ao ve nedala e? Andriamanitro! Tsy maintsy jereko koa izy izany ko. Izao ny lalana tiako. Aiza moa any tsy ho lagenina be isaky ny mankaty e? Soa ihany fa ok be ity Honda-ko ity. Nandeha ihany aho ka. Adiny roa. Kely sisa dia ho tonga eo amin'ilay sampanana mankany amin'ny farihin'i Mangarano. Mirakitra souvenir betsaka io farihy io. Souvenir efa navalin'ny taona e. Dry! Andriamanitro ô! Ary iza koa ity sipa mirakiraky volo mandeha eo ampovoan'arabe ity? Sady toa mitrotro zaza izy izany. Manao akanjo fotsy lava be, to ohatran'ny tsy madio tany ny tongony. Kotsa daholo ny akanjony, ny volony, tsy mivily izy. Oay! I Noro, i Noro Hasina. Maty, maty! Tsy voatazoko intsony ity. Tena any an-kady. Vonjeo! Ah! Tena tsy hitako. Tojo, fa nankaiza? Andriamanitro o! Ah! Maty an-drano koa ve i Tojo? I Tojo le mahay rano be. Tsia a! Aza hitako Andriamanitra. Eh! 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 Ah! Ah! Ary inona izany? Ah! Iry! Toa misy olona miantsoantso sady mikopakopaka iry ambany lavitra iry. Andraso hoe ho any aho. Ingahy Rakoto ve ity? Eh! Eh, izaho ihany ka. Le voameran'ny fandriampahalemana ao Ivohitrala? Eny hoa. Itsy, itsy olona itsy angamba no tadiavinao a? Ah, aiza? Itsy e, itsy. Itsy natsotrako eo ambody hazo itsy, io. Andriamanitro ô! Eh, i Tojo! Hum. Eh, izy mihitsy no tadiaviko. Hum, dia gaga aho ry tovolahy a. Ah, fa ahoana? Ka izao a, Hum? ny olona rehetra ety a, tsisy sahy manatona an'io farihy io mihitsy. Mainka moa fa hoe hilomano ao izany. Ery ambany lavitra ery aho izao no nahita an'ity namanao ity nanala blouson sy nitsoraka tao anaty rano tao. Nandrasako elaela tsy nipoitra dia nanala akanjo koa ary nandeha nijery azy tao e! He! Andriamanitro a! Ity izy efa tsy nahatsiaro tena nentin'ny rano nidina fotsiny no naloriko tao sy nosintoniko ho eny amin'ny sisiny e! Soa aloha fa mahay rano koa aho e! Lalindalina ihany mantsy iny ambonimbony iny ry tovolahy a! Ehe! Ka na izy koa aza anie tena mahay milomano fa dia asa. He! Ny tampoka tsy mahalehilahy ry tovolahy a! Fantatro ange nareo e! Zafikelin-dRabodo. Ee, zany zafikeliny fa izy namako. Dia nanahoana izy ity? Tojo a! Tojo! Hum, mbola tsy anjarany aloha ny ho faty e. Zany e? Torana fotsiny izy io. Rano izay efa navoakako tao am-bavany izay a! He! Misaotra anao ary ingahy Rakoto a! Ah, io izy fa miratra. Mhm. Tojo a! Ah, Tojo! Be, Benja. Eh, Benja. Za ihany ty lty a. Fa naninona nareo e? Noroasina. Ah? ah noroasina? Eny letsy a. Hitako ny misy azy. Hitako ny taolam-balony. Le tsy hita hatrizay. Tena dadany indray izany an! Iza moa no nanam-po fa nisy lava-bato tao ambanin'ilay vatolampy be tao e? Vato sy zavatra maniry be dia be no nitsentsina tao. Fa mba ahoana aloha no nahitan'i se an'io ry tovolahy a? An? Ary ohatran'ny misy olona miantsoantso be dia be koa aloha rery amin'ny lalana ambony rery e. Aiza izany? Rery. Fa, fa misy inona? Eny hoa, sady ohatran'ny misy kizoka mihitsy an. Mhm. Tena i Rasolo Voamira koa ity tamin'ity e. Aha, misy vaovao ratsy koa angamba ka. Ah. Tojo a. Oka lesy izay ry Benja. Oka izay hoa. Maty Rija. Maty voan'ny accident moto nakaty. Nirahan'i Neny hono. Saika tsy handeha kanjo mbola nandeha ihany. Indrisy e. Oka lesy izay ry Benja. Oka lesy izay ry Benja. Tojo a. Tojo. Rija angely ty le tovolahy namitaka ny noro azy. Ahoana tsara ve le soribenja? Zany ho ahy e. Loza lesy. Tantarain'i Ary daholo le izy. Toy izao lesy ny tena marina. Andriamanitro. Izay izany le zaza hitako. Le zaza hitako nitrotroa noroasina. Norotsirotsy izy. Nohirahirainy lesy. Angamba. Tena tsy nampoiziko lesy ry Benjo izao zava-miseho izao a. Ka na izaho koa aza ange lesy tsy nanam-po e. Izany kay no tsy nankanesan'i Rija aty Vohitrala intsony. Tsy te hahita ny noroasina ry ty izy a. Tsy te voafatotra hanambady azy izy ny tena marina e. Tena maditra lesy le zokiny lahy. Tena naditra mihitsy. Naditra e. Nefa moa tsy azo atao intsony ny mandatsa ny maty. Eny letsy e. Izy azy ity maty. Indrisy lesy Rija. Inay ialahy mba hendry tsara sy tsara toetra. Maty tanora zao. Misy azy izay dada sy nenina faranany raha tonga eo. Nenibe ary atsy hila ho torana lava. Lasa ialahy Rija. Oh, aoka lesy izay. Aoka izay ry Benja. Mahaiza mionona. Izaho eto naman'ny lahy solon'i Rija. Aoka izay. Za no mahatsapa fa nalain'i Norohasina sy ny zanany niaraka taminy izy. Tsy tokony ho voan'ny accident izany Rija na raha tsy aza ny lalana. Folo taona nefa nahaizan-dRija nitondra moto. Lolo niserana no naka azy. Lolo norohasina izay tezitra taminy. Veloma ry Norohasina. Mandriam-piadanana lesy Rija. Mamela an'sia. Lolo miserana. Nosoratana Zanabary Voahangy Lalao Joséphine. Namelona ny tantara. Vantsoa. Ioly. Riana. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i. Faly. Arliva. Rakoto. Ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.